fananganana sekoly ambony vaovao, fianarana mikasika ny arena ambanin'ny tany na Institut de Gemologie, fametrahana rafitra miaraka amin'ny fokon'olona sy ny mpitandro ny filaminana, hitandrovana ny fandriam-pahalemana sy ny alatromby, ary ny fanatsarana ny fitantanana eo anivon'ny jirama isorohana ny fahatapahan-jiro, ampiarahana amin'ny énergie renouvelable izany. Ireo no lamma sy tetikasa apetraka andriamatoa Pero Rajaonarivelo aty amin'ity faritra UCET raha niona tamin'ny mponina teto ny tenany. Amin'izao fotoana mantsy any dia misy olana kely mipiasa jirama rehetra eran'i Madagasikara, ka rehefa mahatonga ny fampatokisana izay apetraktsika dia averintsika amin'zareo ny droan'ireo mpiasa rehetra ny jirama eran'i Madagasikara mba hahafahany jirama tena mahomby. Faharoa manaraka zay a, le fanamboarana ataontsika amin'ny jirama io dia mba hisahana koa le atao hoe énergie renouvelable, zany hoe ny herinaratra tsy manapahatapelana ohatra ny mahasoandro zany, ampiarahantsika amin'izay ny fikaroana fitandrahana rano madio a ho an'ny toerana toy itony. Ireo jeneraly, ireo kolonely, ireo komanda na maramila na amy gendarme na amy polisy national, ireo ange ka tsy tontonsona foana ange ny tenako e, fa fambambana anatraikefa ary miaraka tamin'ireo rehetrarehetrareo a, ka aiky miresaka amindrareo a, fa apetraho fitsiny fitokisana amin'ny numero 28 a dia hitanareo fa mifandriam-pahalemana verina amy tena izy. Maro loatra ny resaka mikasika ny arena kibon'ny tany eto, ka mba handravonana andaminana fitandrahana an'izany arena kibon'ny tany zany a dia nangantsika ho an'ny firenena malagasy manontolo ary apetraka amin'ny toerana zay tena misy an'izany arena kibon'ny tany zany rafitra zay efa atsika tena malala tsara ny hoe inona sy inona moa ity trandrahany ity, ary inona vokatsoany ity ho anazy mitrandraka azy, ary ahoana vokatsoa azo ho an'ny firenena manontolo, dia metrakitsika ny atao hoe Institut de Gemologie. Dikan'izany dia hoe na inona ny vato trandrahantsika, na volamena io, na safira io, na emeraude io, ninninona na tourmaline, dia io Institut de Gemologie io ihany ny afaka manome ny sertifika fa tena izy io, ary zao ny tena vidiny iraisam-pirenena mba tsy mampiantoka antsika eto, satria betsaka loatra ny arena kibon'ny tany lasa anivelany, kanefa tsisy tombontsoana ikely aza mihitsy zao anatin'ny tampom-bolam-panjakana. Ny fitaizana ny tanora amin'ny tontolon'ny asa hoy izy dia vahaolana iray lehibe isorohana amin'ny asandahalo amin'nyity faritra ity. Laharam-pahamehana amin'ny lamin'asany koa izany, indrindra amin'ny fametrahana fomba matipaika amin'ny fanaraha-maso ny omby isam-paritra, ka aty amin'ny faritra Iorombe no anomboana izany amin'ny fitondrany.